mbola amin'izay resaka fiarovana ny tontolo iainana izay hatrany dia manana anjara andraikitra lehibe eo amin'ny fampandrosoana lovain-jafy ny avy amin'ny sehatra tsy miankina na eo amin'ny resaka maha-olona izany na ny ara-toekarena na ny ara-tsosialy fa indrindra ny resaka tontolo iainana. Isongadina izany rehetra izany mandritra ny salon andehan'ny fahafito ny salon RSE izay ho tanterahana ny fahaenina sy ny fahafito ny volana oktobra ho avy izao etsy amin'ny hôtel Alarobe. Tsy tokony ho sakana amin'ny fandraharana sy ny fampandrosoana ny fijerenan'ny tontolo iainana. Manana anjara andraikitra lehibe eo amin'izay fampandrosoana lovain-jafy ijerenan'ny maha-olona ny ara-toekarena, ny sosialy ary ny ara-tontolo iainana izay ny sehatra tsy miankina raha ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy. Sehatra tsy miankina io no ataontsika hoe moteur de développement. Tsisy mihitsy ny fampandrosoana raha ohatra ka hoe zarizary na tsy voajery sehatra isan'zareo dia zay le ipetrahan'ny sehatra ara-panjakana anatin'izy io hoe manamora. Dia le fanamorana zany eto amin'ny alalan'le stratégie nationale RSE ny sehony, satria fantatsika tsara misy moa famelabelarana ao anatin'io salon io rehefa avy eo hitatsika hoe ao anatin'izany drafitra ho atao zany a dia misy ny ohatra hoe mesure incitative zay ho apetraka ao anatin'ny fanamorana daholo zany, satria zay le tena ikote hoe tsy tokony hoe ho sakana mihitsy a amin'ny fampandrosoana ny fijerena ny resaka ara-tontolo iainana fa tokony ara ho ampiarahana izy anakiroa. Dia zay le fanamorana zay anjara andraikitry ny fanjakana zay zany a mipetrahany ministeran'ny tontolo iainana amin'ny fanatanterahana sy ny fiahinany salon RSE sy ny activité rehetrarehetra karakaraina ao anatiny hoe anamorana anamaivanana ny sehatra tsy miasan'ny sehatra tsy miankina izay. Dia manaraka izay a ao anatin'izy io koa moa sehatra tsy miankina zany dia tena manana anjara andraikitra raha ohatra izy a ka tena hoe mitazona n'le andraikitra tazominy dia hoe misy le ataontsika hoe norme social environnemental économique tokony a arahana ireo. Isan'ny isongadina mandritra ity salon RSE andian'ny fahafito ity ny fametrahana ny paikady nasionaly ny RSE. Fa ny atrikasa zany no afahantsika miditra lalindalina bebe kokoa anatin'ny tena hoe inona indray ary raha reto ny olana misy a reto ny zavatra efa mandeha ahoana ny afahantsika miara-miasa manamafy bebe kokoa andreo. Ao anatin'izay zany misy atelier iray a afahantsika mizara hoe ahoana moa zany vinany secteur privé na ny orinasa tsy miankina eto Madagasikara makasika indrindraindrindra ny atao hoe fampandrosoana lovain-jafy makasika ny hoe RSE misy fampizarana ho entin'ny mpiara-miombonantoka koa makasika an'izay. Misy ihany koa atelier izay arahana amin'ny mpiara-miombonantoka eto ihany a ny fampizarana zany hoe aza hoe sika amin'izao amin'ny fandrafetana ny paikady nasionaly makasika an'izay RSE izay eto Madagasikara. Dia misy ihany koa atelier makasika ny hoe ohatrany ahoana ny modely ekonomika na fomba fitantanana orinasa hafa izay mampiditra ao anatin'ny fomba fitantanana ny atao hoe mission sociale ou sociétale. Dia misy modely ekonomika zany ambitieux ary tena hoe innovant mitondra vokatsoa ho an'ny orinasa fa ho an'ny mpiara-miombonantoka ihany koa. Dia misy an'izay master class zay. Misy ihany koa ny atao hoe speed business meeting a io indray zany a hetsika anankiray ahafahan'ireo orinasa na ny mpitantana ny ONG ny association miona miaraka mijery a inona ny mety hoe opportunité ahafahana miara-miasa ahafahana miaraka manatsara bebe kokoa an'izay fandraisana andraikitra ao anatin'ny resaka tontolo iainana sy amin'ny lafin'ny fiarahamonina zay. Hatramin'ny 50 ireo mpampiranty andrasana amin'ity salon RSE andian'ny fahafito ity izay atao etsy amin'ny nouveau hôtel Alarobe.